Misy ireo mpamily no milaza fa tsy misy intsony ny gel désinfectant any amin'ny toerana fizarana izany. Noho izany dia mividy any amin'ny fivarotam-panafody ny sasany amin'ireo mpitatitra. Ao ihany koa anefa ny tsy manolo izany gel hydroalcoolique izany ka tsy mampiasa fotsiny na dia eo aza ny fepetra napetraky ny fitondram-panjakana mahakasika ny fiarovana ny mpandeha amin'ny fifindran'ny valanaretina coronavirus. Tsy nahazo intsony zao zay, tsy nahazo intsony fa hoe ny araky ny henoko aloha fa tsy haiko fa hoe vidiana eny amin'ny pharmacie zay hono le izy fa tsy haiko hoe atoroko ny lainga aloha fa zay no heno, zay zao nanao DDT maty de nanontany an-dry zareo de hoe tsisy gel intsony. Ny aloha zao tsy nahazo intsony zay a, omaly. Zareo miteny eto mbola tsisy, nefa zareo tsy manazava hoe tsisy intsony. Tokony hiteny zany zareo tsisy intsony le izy mba ahafaha le voyageur mandamina masay fa le voyageur ndray misy tsy manana. Efa lany le izy de efa lany maly le izy de hoe tsy misy e, tsisy intsony. Mikasika ny fitaterana, ny lalàna dia milaza fa ny autorité compétente na manampahefana dia ny commune urbaine Antananarivo. Androany maraina nandeha bus nakaty amin'ny fivoriana dia tsy nanana gel intsony ny bus. Izany hoe misy fepetra izany tsy voaaraka. Ny commune urbaine Antananarivo no tokony mizara gel raha ohatra ka tsy, raha tena tsy manana tokoa ny mpitatitra. Ny association Fitia no nanao an'izy io nandritra ny 10 andro voalohany ary isaorana izy. Raha ohatra izany ny izahay ato amin'ny commune urbaine Antananarivo tsy manam-bola hividianana gel dia tokony mijoro eo anoloan'ny filohan'ny Repoblika dia milaza amin'ny filohan'ny Repoblika hoe tsy vitanay ato amin'ny commune urbaine ny mizara gel. Raha ohatra moa ka ratsy fanahy kosa ny mpitatitra, izany hoe manam-bola ihany izy hividianana gel fa kamo handoa vola dia eo kosa aloha raharahany ny azy, izy kosa no diso amin'izay. Ary anjaran'ny vahoakan'Antananarivo no miady an'izay. Raha nanontaniana anefa ny avy ao amin'ny ministeran'ny fitaterana dia nilaza ny tompon'andraikitra fa ny Agence des transports terrestres no miandraikitra ny fizarana azy ireny. Niezaka niantso ny teo anivon'ny ATT izahay fa tsy nahazo valinteny.